dans nos visites officielles de la Carmozane, princesse Anna, et Zanaka, Fabou, Anni, Reine Elisabeth II d'Angleterre. Ismo, amni fonction officielle de Zania, il y a mission de l'Assamar, un casque qui est dans le fils de l'Anni à Kizia, c'est à toute manière dans notre tour. Ari voluan zanya tamin'ny tantaran'ny Repoblika Madagasikara atao hoe nahaleo tena no tonga mitsidika an'i Madagasikara ny princesse royale avy any Britanique. Izany dia ao anatin'ilay atao hoe dingana iray fiarahan'ny firenena maro. Eto moa zany dia ny fanjakana ny Royaume-Uni Grande-Bretagne andesana miara-miasa amin'ny Madagasikara. Vonahitra lehibe ho an'ny firenentsika ny mandray olona ohatran'izany a, satria mijery akaiky an'i Madagasikara izao tontolo izao. Tsidika toerana maro tsy eto Antananarivo ihany a, fa ho any Atsinanana any izy a, dia avy eo koa ary atsimo Atsirana ary any atray avaratra exactement any akaikaiky ny Antsiranana, dia avy eo koa izy dia hidina ty atsimo ty akaiky ny Antsirabe a, ary ny andro farany ny Alakamisy izy a no eto Antananarivo a hijery anao fitsidihana an'le centre social ireny. Ny tena marina dia fitohizan'ilay fiaraha-miasa, satria ilay fiaraha-miasa ataontsika hoe vaovao dia efa nanomboka. Anisan'ny tena dingana lehibe moa le natao tany a Londres ireny a, izay nandehanany filohan'ny repoblika tamin'ny ray volana sy tapany iny a, ary nionany anisan'ny niona tamin'ny tany moa zany tamin'izany dia nyraisina atao amin'ny lapan'ny Buckingham ny filohan'ny repoblika, nyraisiny Prince Andrew izay anatahan'ny Princesse Anne.